Endrika ivelany. Nosoratan'i Randriamampianina Harilala Léa na RHL. Hovelomin'i Ony Mihajanirina. Carole. Anjary Liva. Niravo. Ary Lalaina. Miaraka amin'ny Sinez. Rakoto. Le Mec. Ary Ariliva. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Vehivavy 32 taona tsy nahita an'izay fahasambarana tao amin'ny tokantrano izany satria 17 taona no nanambady ary niteraka ny zanako vavikely. Mbola tsy feno herintaona akory mantsy io zanako io dia nindaosin'ny fahafatesana ny rain-janako. Nanapa-kevitry ny hijanona ho tokan-tena ka natokako tanteraka tamin'ny famelomana ny zanako ny fiainako. Efa feno 15 taona nala-baka ny zanako rehefa nandeha teny ny fotoana. Mbola velona ny reniko ka mamangy azy isaky ny herinandro aho. Izy no mba hany filazako ny tsiambarateloko. Ny asa namelomako ny zanako moa dia ny fanaovam-bolo na ny coiffure. Tsy nanokatra trano fanaovam-bolo akory aho fa tao amin'ny trano fonenako ihany aho no miasa. Ka na manantona ahy ireo clients na manantona any an-tranon'ny zareo aho. Indray andro, sendra namangy ny reniko toy ny fanaoko aho. Ody ny aty ô! Mandrosoa e! Ohatry e! Manahoana akia ndry? Salama tsara ry mama. Tsara izany. Fa ianao no manahoana? Zao. Tena matanjaka ny salama be ange nareo izany e! Izany ve? Ay, ay moa vao avy nandray fisotroan-dronono. Ay, ndry koa re tsy zato. Dia inona indray izao ny lokan'i mama ao? Efa hain-dry ihany e! Efa fantatro fa akoho. Io tokoa e! Ay, ndry ty koa retsy ry malala e! Mandoara raha hihinana fa tsy eo ny mody adala eo. Aa, mba tsinjovy ihany ny fahasalamana fa efa lehibe ange ny tena e! Eny e! Nareo indray ve moa no atoroko an'izany e! Tsy matetika mihitsy aho manao an'izany ka. Olona mpiasan'ny fahasalamana efa misotro ronono io. Aa, tsy be resaka eo ndry fa fantatro ny ataoko e! Tsy dia mihinan-kena be nge za e! Sady hena fotsiny ny akoho fa ny hen'omby sy ny taovan-kena no tsy hohaniko intsony. Marina mihitsy izany ry mama a! Iza koa moa izao no mahalala fa efa olona misotro ronono ange nareo e! Tena mbola ao tsara ka! Andriamanitra akia no isaorana a! Izy irery ihany no anton'izao. Fa avadika tokoa aloha ny resaka ry malala a! Hoe ahoana ry mama? Fa hono hoa e! Ndry ity ve tsy hanambady tsony e? A? Hanambady? Eny hoa! Aa! Mampime koa nareo ka! Aza atao ndry vazivazy ny teniko e! Olona mbola tanora io ve ki? Dia tsy mandalo ao an-tsain-dry mihitsy ve izany e? A? Mbola hafa ihany ange ny roa noho ny iray e! Ko maninona ary mama no tsy manambady koa raha izany e? Sasanangy samy hafa re tsy izany a! Inona izao maha samy hafa an'izany? Ka ndry nge mbola vao 30 taona mahery e! Mbola ao anatin'ny fahatanorana mihitsy, sady tokony mbola hanana ny fiainan-dry. Hum, fa nga moa tsy fantatrao sa odianao tsy fantatra ry mama malalako fa ianao koa nge ka mbola tanora e! Mbola vao 60 taona. Efa 60 taona e! Ay, fa tsy hoe 7 hatramin'ny 77 taona ve ny fahatanorana e! Aza manahy ny any eo ndry ry malala. Hita fa marina Ny momba an-dry izao no resahana fa tsy ny momba ahy. Hum, ary mba asio fandinihana ihany fa aza dia atao ohatran'izany e! Eny re ry mama tiako fa ze mahasoa re ataon'Andriamanitra. Zay mihitsiny. Misaotra anao fa reny mihevitra hatrany momba ahy ianao. Ny tena marina mantsy ry mama dia ohatran'ny tena mbola tsy nandalo tao an-tsaiko mihitsy izany a. Ka zany indrindra ange no anairako an-dry e! Fiainana akia izany a! Resaka tokoa resaka akia fa mbola tsy nisy niaraka tamin-dry tokoa aloha ve hatrizay e? An? Tsy afeniko aloha fa efa nisy olona iray izay mpanao vola ao amiko e. Eh, toa hoe efa nisara-bady angaha? Saingy toa be lazao be dia mahasorena ahy na mihaino azy aza ko. Ireny olona maty kambo ireny e! Ndry ity koa nge tena mahita lazaina mihitsy e. Za ry mama ohatran'ny tsy tia olona ohatr'izany a. Eny e, na izany aza aza maimaika. Fantaro tsara ary aza taitra amin'ny endrika ivelany fa mamitaka ireny. Eh, ho hita eo izany e. Hein? Ary mandeha izany ora izany fa aleo za handeha amin'izay ry mama a! Handeha sahady ve e? Ie, mbola hanenjika anao volon'olona any Ambohijatovo any mantsy za io vao miantsena. Ah! Ie, ary saika adinoko. Ity misy voankazo kely nentiko an'i mama. Hay, misaotra ry retsy a! Misaotra indrindra dia mampamangy an'i Kala Aina any. Ka tsy hinam-bary tokoa ve ilay ndry ity e? Tena aleo amin'ny manaraka re a! Dia amin'izay izay mianaka mihitsy no miaraka mankaty. Hay! Ie, veloma mama! Veloma akia malala a! Diniho ihany ilay teniko teo a! Eny re a! Ary maninona tokoa ary no tsy nandalo tato an-tsaiko izany hevitr'i Mamy izany e? Ah! Ay tonga maman a! Efa nandrahoako ny vary fa ny laoka sisa. Hay kosa. Inona ny laoka nentin-dry ry maman? Saosisy akia ny entiko ao a. Dia misy crevette sy henakisoa ary trondro fa ao mba ampidiro anaty frigo ao akia azafady a. Hay. Ie, dia misy legioma koa dia misy dessert. Ie, izay aloha fa tsy nahavimbina fa dia yaourt ihany no ao a. Izay fa aleo aloha izaho hitsotsotra kely e. Mandehana fa antsoiko ianao rehefa vonona ny sakafo e. Sa toa valaka be ny fijeriko anao izany? Tena kizitina koa akia ilay olona nataoko volo teo ka tena mahasorena ahy mihitsy a. Client vaovao angaha? Ie, naman'i Taty Hanta akia. Lava volo? Hum, bory volo. Sady le henjana be ireny mihitsy. Amin'io mbola be taraina ihany koa. Tsy fanta angaha fa il faut souffrir pour être belle. Mahatsikaiky mahasorena akia. Allô? Manahoana ry Hanta a? Salama akia, malalaka ve ndry rahampitso? Ny amin'ny tolakandro? Tongava aty am-piasana ko ary e, dia miaraka avy eo. Mbola etsena mantsy aho amin'ny maraina dia mbola misy client koa amin'ny 10 ora. Mety amin-dry ve raha ohatra hoe alain-dry aty ary efa mirava amin'ny atoandro? Fa amin'ny firy ndry no mivoaka amin'ny atoandro? Amin'ny 12 latsaka fahefany eo. Humm, andraso ary fa ho tonga any aho e. Ok. Miandry an-dry aho izany rahampitso mirava atoandro a. Eny akia. Dia misaotra miantso sady mazotoa e. Allô? Efa ato ambany akia a. Sahady ve? Andamina kely akia dia ho avy a. Mba nalako koa ry malala izany. Ah, ndeha hidina amin'izay aho fa sasa-miandry ao izy izay. Azafady akia nampiandry kely a. Ie, tsy maninona akia fa vao teo koa nge izany tonga e. Hein, ka inona no vaovao an-dry? Misy tokoa ny vaovao fa an, andao aloha hijery toerana hisakafoanana. Fa ndry nga mbola miverina hariva? Ie, ka zany anie ny antsoiko an-dry aty e! Misy resto akaiky atsy ambadika atsy dia aleo ao misakafo sy manohy ny resaka. Ah, ary tsara kosa akia aty izany an! Mihaja sady madio. Tsy lafo be ve ny sakafo ato? Azoazo ihany ka. Fa efa mpandeha ato angaha ndry? Indraindray ihany ka. Rehefa mandray vola faran'ny volana no tena afaka anisanay mpiara-miasa ato. Sady mivory. Ao alefaso aloha ny commande ndry e! Misy vary sy laoka ato. Dia inona ny ndry? Nenà akia ohatry ny lasopy izao no tiako a! Sa. Aa, ny ahy vary ka. Inona akia izany laoka izany? Humm! Aleo hamaly lasena kisoa ka. Hay, soupe riz akia ny ahy. Hitan-dry ve akia ny hitako? Inona akia? Mitodiha anie ndry miankavia e! Aiza e? Misy olona dimy iray table ireo. Dia tsy haiko akia fa toa mijery aty foana ilay lehilahy iray a! Ie, aleo izy hijery ihany e! Mety fantany angamba isika. Aleo aloha hisakafo aloha sady ity eto fa tonga sahady ny commande-ntsika roa. Aleo aloha za handeha ho any amin'ny toilette sady hanasa tanana dia amin'izay aho mijery an'izany rehefa miverina e! Mandehana ary ndry fa za efa nanasa tanana teo e! Ary manara-maso be ilay lehilahy. Tena tsy misy fantatro mihitsy ireo an! Nefa ohatran'ny vao nahita ny fijeriny. Ary iray ihany ny vehivavy. Sady toa be revy be ireto izy fa jereo ange fa ohatran'ny zava-pisotro no betsaka eo ambony latabatra e! Mazotoa aloha ndry e! Eny akia! Efa vitako ny vavaka. Efa vita? Sao dia menatra an'iretsy ary? Alefaso akia fa vazivazy izany an! Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Hum, ataovy amin'izay ary e. Mazotoa ary e. Ndry koa akia, mazotoa. Ah, eny e, ndry fa manantona. Izany ve? Bonjour les dames. Bonjour. Bonjour. Miala tsiny raha manelingelina e. Izany hoe nahita ny sakafonareo efa vita dia tsy naharitra fa nanantonako. Tsy hita fa manelingelina mihitsy ko. Tsy maninona ka. Fa ahoana izay azafady? Izay mantsy mbola hiresaka. Aa, tsy ela ka. Raoelia ny fiantso ahy. Ny tena nanatonako eto dia ohatran'ny fantatro izany hoa ianao e. I Hanta tompoko. Fantatrao ahoana moa? Tsy vadin'ny kaomisera Zaka ve ianao? Ie, vadiny mihitsy aho. Eny hoa. Fa namany angaha ianao? Za mantsy toa tsy mbola nahita anao sa? Aa, fantatro izy ka. Samy olon'ny serasera izay. Izany hoe tsy tena namany akaiky akory fa anisan'ny mba efa niara-niasa taminy e. Izay tokoa angamba ko. Fa raha namany akaiky mantsy saiky fantatro daholo. Faly mahafantatra anao izany e. Eh, za koa toraka izany. Ary iza izato belle dame izato raha tsy mahadiso? Hum, ohatran'ny maha. Mahafinaritra ahy zato izy a. Ah, izy no madame Malala zokiko. Bonjour ianao. Bonjour madame, faly mahalala anao. Miala tsiny re raha manelingelina. Dia veloma any amin'ny kaomisera any re madame Hanta. Tohizo ny resakareo fa za hamonjy ny akamako etsy amin'izay. Mangata-dalana ary e! Omen-dalana ary ianao e! Mba môla koa izany ralehilahy ka! Sady be zesta be! Amin'izay eny amin-dry foana ny masony. Voa mafy izy izany akia. Aleo izany hono fa ahoana amin'izay aloha ilay resaka e! Sady efa atomotra akia ny ora hidirako a! Eny tokoa akia. Sady ho faranana haingana ny sakafo sao dia tara eo ndry. Zao akia, hitan-dry e, misy namako atao mariazy akia amin'ny volana ambony iny a! Dia ndry no efa nolazaiko taminy hoe hanao ny volony, ka afaka ve ndry? Sady. Aoka aloha, tsy azoko. Fa angaha moa tsy ny nampiakanjo an'azy ihany izany no manao an'izany sy ny sisa? Hum, ataovy mazava tsara a! Tena tsy haiko a! Nanafarany ahy fotsiny dia hoe mila mpanao volo izy mianakavy ry kala a! Dia efa nilazako fa ndry no hanao azy mba tsy hangalan'olona hafa. Sa ahoana e? Efa misy olona raisin-dry nga amin'io? Hum, aleo ary ho reketiko fa amboariko ny fandaharam-potoanako e! Ifandrimbonanay mianaka eo. Fa aiza aloha ilay toerana e? Sao dia any amin'ny dezaka? Sh, dezaka inona koa e? I etsy Manarintsoa akia. Izany anie no nahatonga ny eritreritra an-dry e, satria mba akaiky eo. Sady izay koa no tedaviny mba tsy lavitra. Hay, dia izay izany akia. Mifampiantso eo tsika mba hahalalako an'ilay trano. Aleo fa omeko an-dry ny numéro an'ilay olona e, hifampiresahanareo tsara. Lasa ve ry dame isany a? Mampamangy amin-dra kaomisera any ary e! Dia lazao lery fa handalo eny Mahamasina iny aho amin'ny herinandro iny. Mandra-pihaona ry belle dame a! Elah ty lesy dia tena manapatra ny maha bogosy an'lah mihitsy ka! Tsy andalovana mihitsy. Mahita an'iny madama milay be iny indray. Hum. Elah lesy tena tsy tsy efa manan-tompo ve ireny e? Hay moa nen'lah ireny kapay tsy tafia ireny no tena angadin'lah. Voatsindrona indray ra Willy a! Ary sao dia voaompako amin'ny marary an'lah eo lah ry le. Ok. Ao, tohizo ny revy aloha. Elah mamy lava io ve azaka madama ohatran'ireny e? Aza manonofy a! Ho hita eo lesy zany a! Iza lty vehivavy tsy tara amiko a! Ary ny vehivavy lty no mikaoty ahy Rasolo a! Raha Willy kely ty ty sao dia tsy fantatr'elah a! Sa hifanamby amiko elah? Sady efa ohatran'ny somary leo an'ireny vehivavy be revy ireny letsy aho a! Izany ve? Eny oa! Tsy mamely akaiky kosa ve izany e? Revy ry zareo fa tsy diso akia fa za a! Emile raha vehivavy hendry amin'izay tsy manana pitsy no revy. Hafa indray izany a! Dia ahoana? Hiova vitana izany e? Hum! Dia ahoana ikala Sarline le aza? Rehefa poince ity dia atsipiko iny fa revy fotsiny kony iny indrindra e! Azon'lah! Dia efa izay izany ko! Ho tanteraka tokoa anie izany e! Ary aleo amin'izay lereto hisaraka fa efa tena mihoatry ny mety izy izany a! Ok ve? Sur! Hay tonga ialahy? Ie. Inona indray ny vaovao tany am-piasana an'lah tany? Hum, toy ny mahazatra ihany akia. Mahasorena indraindray fa ny mampalahelo no betsaka e. Mandehana re aloha ialahy misaika fa efa vitako ny sakafo e. Aa, efa avy nisaika aho teo ka. Navelako ao ny rano mafana anao fa mandehana dia avy eo misakafo e. Eny ary e. Vetivety ihany aho a. Ie. Sady za koa aleo maka aina kely aloha sady mijery télé e. Niverina kely aho. Fa hono akia, mahalala olona atao hoe Rawilly ve elah? Rawilly? Be loatra koa nge ireo olona mandalo sy mifanerasera amiko dia tsy tadidiko raha tsy hitako e. Fa ahoana akia? Nanao fotoana tamin'i Malala aho momba an'ilay mariazin'ilay mpiara-miasa amiko dia niara-nisakafo tao amin'ilay resto fisakafoanana akaikin'ny fiasanako iny izahay. Dia tao koa ilay hoe Rawilly. Niaraka tamin'ireo namany angamba ireny e! Dia nanatona anay sady nanolo-tena no nilaza fa mahafantatra ahy. Hoe tsy vadin'i Kaomisera Jacques ve ianao? Hay! Mety ilay mpiasan'ny serasera be zesta be sy be lazao indray angamba izany e! Ie, mety ho izy mihitsy izay e! Milaza fa handalo eny am-piasana anao eny izy dia fantatrao e! Humm, eny e, raha ny fotoana maha ao ahy moa maninona? Dia nandeha teny ny fotoana. Tsy dia nandalo loatra tato an-tsaiko ilay resak'i mama raha tsy niantso ahy i Antaravaviko indray andro. Allô? Manahoana akia Malala a? Salama akia! Vaovao? Tadidin-dry moa ilay hoe Rawilly? Rawilly? Le naman'i Jacques re a! Le. Naman'i Jacques? Za koa mbola nazava dia efa tapahan-dry sahady. Le nanatona antsika roa tao amin'ny resto akaikin'ny fiasako tamintsika nifanao fotoana iny kia! Hay ve e! Dia ahoana? Tsy izany fa tany am-piasana an'i Jacques izy dia manasa antsika telodahy fa hisy lanonana ho karakarain-dry zareo amin'ny faran'ny volana izao. Lanonana fisakafoana? Fisakafoana amin'ny faran'ny fandihizana kia! Billet couple roa no nomeny an'i Jacques dia ny iray amin'ny anaran'i Jacques ary ny faharoa amin'ny anaran-dry fa olona roa no voasoratra ao. Dîner dansant re a! Ahoana koa ary izany? F'angaha fantany fa tsy manambady an? Fantany satria nanontany an'i Jacques izy. I Aina entina e! Mba manala azy koa fa tsy variana amin'ny asa foana retsy a! Zay fa mandalo any aminareo aho rehefa malalaka manatitra an'ilay billet sady miresaka. Dia ahoana akia izany? Fa ohatrinona ilay izy? Efa voaloa izany e! Manaova fotsiny manjamanja fa tenue correcte ilay izy a! Ok ary e! Efa ela mihitsy izany tsy mba nandehanako namonjy lanonana ohatr'izany a! Hum, efa mba fotoanany amin'izay kosa angamba izao e! Sady eny efa lehibe. Rehefa hanana ny fiainany koa moa izany ny zanako dia ahoana tokoa ny amiko? Hum! Toa marina ihany ny tenin'i mama ka! Allô, manahoana ndry? Ahoana le rariva? Vonona? Salama akia! Ahoana ny fandaharam-potoananareo roa? Mivonona fotsiny nareo mianaka alohan'ny amin'ny 8 fa alainay any e! Izay mihitsy mantsy no saika hanontaniako e! Dia misaotra akia a! Ampitao any amin'i Jacques any ny fisaorako. Ndry koa! Lalana ihany ne iny e! Dia izay izany fa rahariva dia mba tonga dia manaova vonona nareo mianaka fa i Jacques tena sarotiny mihitsy ny amin'io resaka fotoana io a! Eny akia a! Rahariva izany e! O ry Aina a! Ahoana maman? Efa hitan-dry ihany angaha iny billet iny? Le billet dîner dansant ve? Eny akia a! Iza izany niaraka amin'i maman amin'iny? Somary gaga ihany mantsy aho fa tsy mbola nahita anao nandeha tamin'ireny ko. Gaga ahoana e? Sa tsy tian-dry ny hiaraka amiko? Hiaraka amin'i maman amin'io ve? Ie. Oay, tena tiako be! Tena za ve miaraka amin'i maman amin'io? Eny akia a! I tantine Nayanta sy tonton Jacques no miaraka amintsika. Alaina eo tsika rahariva amin'ny 8 ora. Hahafinaritra be izao izany a! Tena tiako! Hum, zay fa aleo atao rondrony ny laoka anio atoandro akia a! Mba maivamaivana amin'izay. Efa tsy mandray cliente mihitsy aho manko androany fa hanamboatra vatana sady haka aina kely aloha. Hum, tenue correcte moa izany ry maman a! Eny akia. Hum, aleo fa avoakako eto izay akanjo anaovako dia mipasoka fotsiny ndry. Hay! Rehefa vita koa izay ataon-dry a, dia tonga dia jereo daholo izay anaovan-dry rahariva mba tsy hahatarantsika. Fantatro tsara mantsy ny fiomanan-dry io. Mampiomehy koa ry maman a! Izy nefa tena be kenonkenona eo. Tsy efa ho firy indray izao ny akanjony havoaka eo nefa iray ihany ny anaovany. Eh, c'est ry maman e! Hanahaka an'iza moa e? Eh, kala ratsy ity koa e! Allô? Efa akaiky izay an? Efa vonona ka. Ry tantine ve izany? Eny akia, efa akaiky hono ry zareo. Oh ry maman a! Ah! Tena mahafatifaty be ne maman izany e! Izany ve? Marina e! Marina tsy hahazaka dada vaovao any e! Aza manany ihany eo re ry Aina a! Ndry koa ary izao no tena lafatra ko! Tena azo vinanto any koa za raha zao a! Manja kely mihitsy! Jereo ange e! Dia tafaraka izany ny manja kely sy ny manja be ko inona fa tsy ny masoandro miposaka no mampalahelo an'io! Ah! Zay ry zareo fa ndao amin'izay ry maman a! Manahoana nareo mianaka mirahavavy? Manahoana Jacques? Bonsoir taty sy tonton. Mahafatifaty ery anie nareo ry vavy zany e! Iza ny alalan'izao hoe mpianaka fa tsy mpirahavavy e? Mbola mitana mihitsy anie io maman io e! Iza koa akia? Taty koa ary mbola mitana be ko! Aa, mandrosoa aloha ato anaty fiara nareo mianaka e! Ndao hanengo tsika. Hay tonga nareo? Etsy ny toerana efa natokana anareo e. Dia. Faly mahita anareo aloha na izany aza e. Ohatry ny toerana indray ity no lasa loko. Bonsoir mesdames et mademoiselles. Bienvenue. Bonsoir lesy Rawilly a. Izy ny vadiko e, efa fantatr'lah angamba, Madame Ihanta. Manahoana ianao? Dia izy mianaka ireto indray no Madame Malala zaobaviko sy ny zanany vavy tokana e, i Aina. Bonsoir monsieur. Monsieur Rawilly, faly mahalala. Telle mère, telle fille an. Belle dame, belle fille. Hein, mahazoa toerana ary e. Mandalondalo eo ihany fa tsy dia mifanalavitra loatra ny latabatra misy antsika e. Ok ary lesy Rawilly a. Fa iza koa iny ry tonton? Aa, namany ireny e. Izy no nanome be antsika. Hum, fa mahafinaritra kosa ato izany an! Ataoko fa hiteny koa ndry hoe le Rawilly mahafinaritra. Hey, maninona moa? Raha ny endrika ivelany aloha hatreto dia mahafinaritra e. Hum, hanala azy koa moa ny handehanana aty e. Misy marina izany e. Dia nanomboka ny lanonana. Nosokafana tamin'ny afindrafindrao. Samy nitsangana daholo ny olona. Za sy Aina dia i Jacques sy Anta. Avy eo dia nitohy tamin'ny hira mihetsiketsika teo amin'ny fifankadiny teo. Tampoka dia nivadika hira slow. Indro tamin'ny nanantona ahy Rawilly. Mangataka anao handeha miaraka amiko amin'izay hira izay aho madama raha azo atao. Tsy maninona ka. Tena anisan'ny hira tiako izay ko. Ary nangatahako hoe mba handihizako miaraka aminao. Izany an? Iza moa izao izany? Bee Gees ary Don't Forget no lohateniny. Mahafinaritra ery izany miara-mandeha amin-dry izany e! Sady mahafatifaty be ndry. Raha tsy madiso, mba te ho naman-dry aho e! Tsy haiko, azo atao ve? Miala tsiny fa ohatry ny manararaotra ny fiarahantsika mandeha aho fa mety efa handeha hody nareo rehefa avy eo rehefa hisasaka ny alina. Maninona moa? Ka omeo ahy numéro téléphone-ndry dia antsoiko ndry e! Dia inona ny fotoana mampahalalaka an-dry ohatra? Raha ny tena marina dia tsy manana mihitsy aho. Mpanao volo mantsy ny asako ka miankina amin'ny client ihany. Hay, hay ve mpanao volo ndry e? Ary sendra vehivavy ohatran'izany foana ialahy a! Dia, dia ahoana izany ka? Hum, antsoy foana fa haiko foana ny manao ny programako e. Hay. Ity ilay numéro-ako. Aa, zay, voaraiko fa misaotra. Hum, tapitra sahady ve ity ilay hirako? Rehefa avy eo indray kia, merci a! De rien. Nahafinaritra tokoa iny fivoahana efa mianaka iny, ary anisan'ny nanova ny fiainako. Eny e, namono ny fitiavako izay efa natory izay ela izay. Indray andro. Allô, bonjour ndry. Afaka ve ndry rahampitso amin'ny 9 maraina fa misy invitation-n'olona anankiroa izay nomen'olona ahy. Zany hoe fitokanana espace vao nisokatra le izy akia ka ndry ny tao an-tsaiko mba hoe hiaraka amiko any. Bonjour, aleo fa ho hitako eo ary e! Nefa antsoy ihany za rahariva dia ho hitako eo. Eny ary fa antsoiko ndry rahariva e! Fa inona koa to mahalasa saina an'i Madame Malala ry Tony e? Ary iza ilay niantso teo? Humm, tadidin-dry ve le Rawilly iny e? Ie, tadidiko tsara mihitsy. Olona vakiana fotsiny iny e! Hita mihitsy hoe potika be tamin-dry mihitsy akia iny ry maman malala e! Fa ahoana? Latsaka sahady angaha hono madama? Asainy hono akia za rahampitso a! Nefa zao za manana cliente roa be zao. Fa amin'ny firy? Maraina amin'ny 9 ora hono. Mandehana ry maman a! Aleo ataoko fa za malalaka rahampitso. Marina ve? Aza manahy fa efa eto aho e! Hay, merci akia. Efa be ry maman vitanao tamiko a! Fotoana mba ilanao vola izao. Sady efa niresaka koa za sy bebe ka tena mitovy mihitsy ny eritreritray. Hay kosa! Variana loatra amin'ny famelomana ahy ianao. Isaorako ianao ry maman tsy nanao ambanin-javatra ny zanakao. Adinonao mihitsy ny tenanao. Hay, zanako ange ianao e! Ianao ny antoko ny hahavelomako. Ny fanananao fiainana sambatra no tanjoko akia a! Rehefa tafita amin'ny fianarana sy mametraka mandrakariva ny fiainana amin'Andriamanitra dia izay no zava-dehibe amiko. Sady tsy hanenenako mihitsy izay fotoana izay akory e! Misaotra anao sy Bebe aho ny hevitra koa. Mpirahavavy menaly tsika telo ireo e! Nareo tokoko ary za tokonareo. Zany tokoa. Ary io ataoko bisous be zany maman tiako zany ka. Io ary. Dia andeha aho zany an. Hamerina hiantso indray mantsy izy izao rahariva. Allô, bonjour ndry. Afaka 15 minutes tonga eo a. Bonjour. Fa aiza le izy? Eny Ambohimanambola akia. Efa vonona ve fa tonga de raisiko fotsiny ry de lasa tsika? Saika adinoko. Tenue correcte ve? Aa, tsy voatery ka. Tenue cool de efa tsy maninona. Fa zany hoe tsy manao jean na tennis kosa angamba e. Na hoe kapa. Eny ary e. Fa inona ny anaovanao any? Sao de mizesta be a! Ie, hampiaraka ve tsy zesta e? Zay fa miandry ary aho e. Mety ve izao ry Aina? O ry Aina! Aiza ndry teo e? Mety ve hoa zao? Oay e! Tena mbola ho tsara anie maman zany e! Ah, milay be ky izao a! Zany ve akia? Lobaka mena, pataloha mainty sy mena. Ampiana lokomena sy manjamaso kely fotsiny. Ny volo naparitaka. Manjaka! Na hanafatra aza ve iny Rawilly iny hahita toy izao tsony? Tsara! Tena tsara ka! Izay ny ndry fa miantso. Efa ao hono ny ndry. Ndehana hoe ki mba jereo kely izay paoziny ao. Dia tandremo sao hitany ah. Eh, tsy tratra fa efa lasika la ratsy iny. Ah, iny iny fa miverina. Maman! Ah, ahoana ki? Tena beau couple nareo ah. Bogosy be lery ao. Sady miaraka amin'ny moto. Saiky nampitovy nareo fa mainty ny patalohany ao. Ny lobaka no tsy haiko fa blouson ny amboniny. Moto? Eny ma. Tena mbola tsy nitaingina moto aho. Dia ahoana izany? Ah, tena ohatran'ny mangovitra akia za. Mandehana fa sasa-miandry ilay olona e. Aza mangovitra izany. Mamin-kira mafy. Fa matahotra ako. Tena manja be ange ndry e. Mahazo fahafinaretana akia ry maman tiako a. Bisous. Kay, tena belle dame, bikan'ireo olona re zao e. Zato tsikiny e. Aoka iny kara. Nifanoroka tamin'ny takolaka izay dia tonga dia lasa. Ary tsy dia nisy resaka firy teny an-dalana. Ary mamikitra be izany a! Vetivety kosa dia tonga ko. Ein, andraso akia hametraka an'ity moto ity ery dia hiditra tsika. Eny ary e! Efa amin'ny sivy latsaka fefany izao ko. Afaka 15 minutes ny fanokafana mantsy. Dia namonjy ny toerana izay efa natokana ho anay izay. Vehivavy efa lehibe izay no nampandroso sy nanome toerana. Ary voalaza fa tompon'ilay espace. Saiky nahalala azy avokoa ary mety ho namany sy havany ny olona nasaina tao amin'io fitokanana io. Hum, inona akia ny zava-pisotro atao an-dry a? Raha misy jus naturel dia izay atao e. Hum, ary ny jus mafana ka? Tsy misotro an'ireny aho ka. Hay, eny ary fa hoentiko ny jus an-dry e. Rehefa vita ny fanokafana dia niroso tamin'ny dihy sy ny fisakafoana. Self service ny sakafo ka samy maka an'izay tiany. Hitako mandinidinika foana Rawilly rehefa tsy mijery azy aho. Ary voamariko fa misy peratra volamena alliance ny tanany. Fa ny mahagaga ahy dia ny fahasahiany mi-presenter ahy amin'ireo olona mahalala azy hoe namany aho. Tena mahafinaritra ahy mihitsy ity madame ity ka. Hum, tsy efa ampy ve letsy izay revy izay a? Tsy efa fotoanan'ny fieritreretana ny ho avy ve izao Raoly a? Ny taona efa mandroso. Sady ohatry ny vehivavy matotra be ty izy ko. Sady tsy mifoka no tsy misotro. Tena afaka vady aloha fa tsy ohatran-dry Charline mpanampy e. Mahamenatra koa ty ianao mandinidinika be ty ka. Aleo aloha hanampy ny jus ndry e. Efa makany ihany ianao dia aleo ary izany haka ny sakafo e. Akao sakafo koa fa fruits de mer raha atao betsaka akia. Eny ary e. Hay ianao misotro toaka. Sady toa mimamo ange ianao izany e. Mamo fitiavan-dRaroa aho chérie a. Ka zao ihany ange mba mandrairay kely e. Fa tsy tia ndry nga aloha a. Raha fety ohatran'izao ihany aloha tsy maninona e. Hay ve. Fa raha matetika tsy tiako ka. Kandoha ndry kia. Sady zay le hira nandihizantsika voalohany. Tian-dry ve ny miaraka amiko ry malala a? Tiako. Fa ahoana? Tena tiako mifanerasera amin-dry e. Te ho naman-dry ki za. Tena marina e. Tsy maninona amin'i madama ve? Tsy miasa saina amin'izany izy e! Zaza ange fanindroany e, tsy tiany intsony, sady tsy miara-mipetraka aminy intsony. Fa inona no nataonao no noroahany ianao? Tsy misy e! Fahasarotam-piaro. Ka zao ary moa ny ataonao ko. Ka le izy ange no niasako dia tsy maintsy hoe betsaka ny olona mifanerasera amiko e ein! Any amin'ny tranon-dray aman-dreniny koa izay mipetraka dia efa fanao no mandroaka ahy rehefa mba misy hoe zavatra kely tsy mifanaraka amin'ny sainy. Humm. Fa firy izany ny zanakareo? Mianadaka, f'efa samy manambady daholo ireo. Dia aiza izany ianao izao no mipetraka? Eny Anosisokia. Malalaka be nge ry Ramanga iny re e! Malalaka ahoana? Fa angaha nareo tsy misoratra? Efa vita divorce akia ry Malala a! Efa 7 taona ange izao ry Sarah iray toerana e! Ary vao 2 taona ny divorce. Hay! Hafahafa izy izany an! Ary ndry ka, aiza za zao ramose a? Efa maty? Miala tsiny aloha fa ohatran'ny namofo tamandry e! Tsy maninona ka! Sady efa ela koa nge izany e! Hay ve? Fiainana daholo izany e! Marina anie izany e! Ary ity manantona antsika ity ilay madama tompon'ny espace. Dia misaotra betsaka Rawily nanohina ny antso nanotrona teto a! Izy no madama vaovao? Toa izay indray aho mantsy vao nahita anao en couple? Izy madame Malala e! Zay hoe toa malalaka atsy ho atsy raha tiany. Faly mahalala anao madama. Faly mahalala anao koa a! Aza misalasala raha misy ilaina a! Rehefa naman'ny namako dia namako koa e! Aleo fa omeko anao ny numéro-ako. Ie, misaotra indrindra. Aleo fa hanaraka anao any aloha hanampy whisky kely akia. Tsy efa ampy ve izay Rawily a? Taiza indray izao no nahitan'ity an'io? Tena tsy. Ahoana ity inona izany e? Neny ity ary bandy kely no ompianao ko no hum. Izay tiako io e! Hum, ary mifankahazo be nge nareo roa izany a! Sady tena mbola manara-damaody be ity iziko. Hum. Jereo ity tataka amin'ny akanjony, efa hiseho hatramin'ny afenina. Eh, fotsy be ery ny feriko. Sady mbola tsy mikentrona. Ianao ary variana ery ko. Ka hitsikilo aza ataoko mainka ve fa. Tena adala mihitsy. Bonjour maman. Ary tsy reko akory ny nahatongavanao. Efa nisasaka ny alina akia. Nahafinaritra a! Dia ahoana? Nandeha moto ve nareo tamin'izany ora izany? Hay, toto fandre fanontaniana kosa. Ka liana re aho e! Sady te hahalala an'izay niafarany aho. Tsy azoko koa ndry. Niafarany inona e? Ny anareo e! Mbola tantara mitohy sa fin de l'épisode? Tsy misy tohiny intsony? Hum, ho hita eo re izany e! Aiza kosa akia dia hoe ho fin de l'épisode ah! Mety amin'ny maman ve aloha izy e? Hatreto aloha. Hatreto? Raha azoko tsara izany dia misy mampisalasala? Hum, ka vao haingana ange akia e! Marina fa toa laniko tanteraka ny bika aman'endrika fa tsy ampy izany kia. Ny fanahy no maha olona. Marina tokoa aloha izany e! Izany mihitsy. Ianao indray ve moa no tsy hahafantatra an'izany ry maman a? Nefa mila mailo ihany fa toa. Maninona akia? Aoka ho diso ny eritreritro e! Ary ny hamisavisana ny ratsy efa soa. Toa be zesta loatra re izy ko. Sady matetika koa mamitaka ny endrika ivelany akia. Nefa izaho aza ohatran'ny mitady ho raiki-pitia sahady an. Dia nifanerasera tamin'i Rawilly aho saika isan-kerinandro. Nandeha teny foana ny ora nivadika ho andro. Ny andro tonga ho volana, izay lasa taona. Fa ny anay kosa indray andro. Hono akia, maninona akia ndry raha mipetraka aty amiko amin'izay a? Sa. Hipetraka aty? Eny oa. Hahalalako ny momba azy bebe kokoa ve? Fa tsy tia anga ndry ry Malala a! Efa te hanambady akia. Ndry mihitsy ny hitako fa mety amiko e! Nefa eritrereto tsara ihany aloha e! Asa ze eritreritrao fa ny ahy dia vehivavy ho ravaky ny tokantranoko no ilaiko, hanome fitiavana ahy sy ho tiaviko. Hitan-dry izao tokantrano izao e! Efa misy mpanampy ao fa manara-maso fotsiny no ataon-dry. I Fara no anarany. Ah, efa henoko izay fa aleo aloha handamina ny rehetra aho e. Ahoana ny zanako, ny asako? Ny zanakao? Eh? Odry. Tsy efa vehivavy lehibe ve iny e? Tsy ho tezaina foana intsony e! Ianao koa izany? Raha ny asanao indray vitako re ianao chérie a! Ho ravaky ny tokantranoko nge re ny ilako anao e! Averiko indray sady hamafisiko mihitsy fa hifanome fitiavana e! Ekeko izany rehetra izany e! Fa izao nefa, mba asiana ihany ny fifanajana ka tsy aleo ve mba manome voninahitra an'ireo anadahiko sy ny reniko izay mbola velona ianao e! Mba hahalalana fa tena matotra ny fiarahantsika. Fanambadiana re a! Eny e, mandeha ho azy izany chérie a! Fa tsy matotra angaha ny fijerin-dry ahy ka? Ny fitiavako an-dry akia jerena, manam-potoana ny zava-drehetra fa tsy rotorotoana akia. Raha tena mbola hoe tsy tapa-kevitra ndry dia ny week-end ihany aloha ohatran'ny maka aty. Sa izay mety amin-dry atao e? Eny ary e! Dia aleo izay aloha e! Hay, dia amin'ny sabotsy izany an! Ho hitan-dry fa ampiadaniko ankehitriny ry malala a! Dia saika isan-kerinandro aho no nandeha tany amin'i Rawilly. Dia nampiadaniny tokoa moa. Ary tena nianoka tao anaty fahasambarana tokoa. Izay rehetra notadiaviko dia tonga teo am-pelatanako avokoa. Nanjary tsy nahatsiaro nody intsony, hany ka na ny zanako aza lasa nipetra-drery. Nefa tsy nampaninona azy moa ilay izy fa ny fahasambarako no tadiaviny. Izy rahateo efa nahavelon-tena amin'ny asa fanaovam-bolo raha vao tsy nianatra. Indray andro, sendra nandalo tany amin'i mama aho. Ahoana akia ndry no toa tsy hitahita tsony a! Iaina zao no nandalo taty ka nilaza fa tamana any amin-dRawilly hono ty ndry. Manahoana re ry mama a! Tena ohatrin'ireny vao nitia ireny indray nge za ry mama e! Zany a! Tena mifankatia izay. Ndry! Fa nga moa tsy manambady izy iny e? Firy ny zanany? Hum, sao dia maika loatra. Hum, efa vita divorce. Ary mianadahy ary efa manambady avokoa ny zanany e! Efa manan-jafikely. Efatra. Hay! Tsy manofa trano. Eh, tena mahafinaritra ery nge ny tanànany e! Izany an! Mahaleo tena kely. Tsy manao n'inon'inona fa ohatran'ireny mpanjaka vavy ireny. Kala raha tsy tia. Hitako amin'izao aloha e! Metimety ery fa tandremo ihany an! Tena sambatra ry mama a! Tsara izany e! Fa izao, asaivo manao dingana ihany izy fa ny fitiavana ange kika miova ihany rehefa ela ny ela e! Fa inona tokoa hono aloha no nampisaraka azy tamin'ny vadiny e? An? Toa hoe vehivavy mpiteny ratsy sady mpiloka hono ilay vadiny. Dia tany amin'ny ray aman-drenin'ilay vehivavy hono ry zareo no mipetraka dia mandroaka azy foana izy rehefa miady. Ndry. Sady miavona sy manambonimbony tena be hono e! Fa na izany aza ny vy akia tsy mikitrana rery a! Toa tsotra be ihany ange ry mama raha ilay fahitako an'i Rawilly fa ilay vehivavy mihitsy no ratsy toetra e! Hay! Sady tamin'ny mbola tsy vita divorce hono dia darofany izay vehivavy miresaka amin'i Rawilly. Ohatra e! Na amin'izao aza dia toa hoe mbola tsy sahy mandalo eny Manarintsoa misy an'ilay vadiny taloha izy fa mbola mamoaka vava ilay ramatoa fa hovonoiny raha hitany izay vehivavy miaraka aminy. Ahoana koa akia izany? Hum, malahelo toerana nefa tsy mahay ny tany e! Mitandrema ihany e! Ary izao an, mivavaha fa aza matoky fitiavana tsy misy an'Andriamanitra izany. Hum, tena marina tokoa izany ry mama a! Aa! Ary andeha ary mama fa mandra-pihaona indray a! Eny ary e! Bisous! Humm! Merci, dia mampamangy any amin'i Rawilly ihany e! Ataovy ny dingana retsy a! Aza varimbariana mihitsy! Enim-bolana izay no niarahanay nipetraka. Tapa-kevitry ny hanao dingana ihany Rawilly. Teo anefa no miseho ny tsy nampoizina. Tsy maintsy mila ray aman-dreny mantsy izy amin'izany. Ka tamin'izany no tonga tany amin'ireo zanany ny feo hoe ataovy vodiondry ny rainareo. Very hevitra ny anao lahy. Ho tratra eto ihany ny lainga nafenina fa hay mbola tsy vita divorce velively izy fa lainga no betsaka. Nanomboka niverina tamin'ny tena toetrany amin'izay izy. Hay izy tia misotrosotro, indrindra rehefa tojo olana ohatran'izao. Indray andro, maimbo toaka sy mamomamo izy. Chérie ô, tiako be nge dry e! Tena tsy afaka hanao an'le dingana akia tsika fa mandrahona any ny zanako a! Mandrahona? Eh roa! Ary fa maninona tokoa ny zanakao no tsy mifanerasera aminao e? Efa ela mihitsy aho no saika nitany an'izany. Ka tsy avelan-dreniko, sady tsy eleu koa ve izao e? Amin'izay ve tsika chérie tsisy manelingelina a? Sa ahoana aloha a? Manelingelina? Ie aloha. Zanaka ve dia. Tsy mila mpanelingelina akia za, zoava aloha ze tiako ko. Dia ahoana izany? Manao izay tiana a! Ahoana ahoana akia ry malala, efa izany ko! Tsy namaly intsony aho fa hitako efa mamo be izy. Dia lasa teo ny saiko. Nanjary nahatsiaro an'ilay tenin'i Mama aho hoe, Mivavaha. Aza manadino an'Andriamanitra. Aza matoky ny endrika ivelany. Nanjary alim-po tokoa Rawilly. Ary lasa tia manao zoma manify. Niseho ny maha Rawilly azy. Fitiavana te hahazo fotsiny ireny toetra manambitamby rehetra ireny. Fantatro koa fa niverina niaraka tamin'ireo vehivavy mpirevy niaraka aminy izy, izay tsy manambady toa azy koa. Teo koa vao fantatro fa hay manofa trano ity Rawilly ity fa maty tsy amby fotsiny. Herintaona no lasa. Indray andro. Hum. Tena tsy maharaka intsony akia ny vola fa aleo alefa fara. Fa. Fa alefa ahoana e? Sa hiasa ianao e? Tsy vita intsony e! Hiasa? Eny oa! Ka ianao ihany ange no. Ah ka tsy vitako intsony e! Ny hofantrano koa etsy andaniny. Fa angaha tsy hoe anao, efa anao koa ity trano ity e? Ie, raha mbola voalohany io fa ny dia hafa rehefa tsy voaloha dia tsy ahy ein! Ka ahoana? Tena loza ity marina. Zay e! Fa inona fotsiny ary no ataonao ato ka? Mbola mihinana sy mitafy ianao dia ampy izay. Aa! Zay fa andeha hiasa aho e! Mety ho alindalina aho vao tonga fa misy fety any am-piasana. Eny ary e! Ary toa tsy asianao vola mipetraka mihitsy hoa e! Ka raha misy ilana vola tampoka dia ahoana? Tsy efa feno ve ny frigo e? Laoka herinandro, ny sakafonao maraina omeko isam-bolana. Sa mbola misy adinoko? Crédit hein? Etsy man'iza? Dia tsy afaka mi. Aa aza mila vaniny re e! Ka. Aa bisous fa tara akia chérie a! Sady misy miantso izany telephone-ko izany. Allô? Hay ve lahy e, vao miala aty an-trano aho letsy e! Aa raikitra le raha hariva ka! Malala, aza vonoina ny telephone-nao a! Eny ary e! Mazotoa! Ka tsy maintsy mazoto e! Aa. Tena manomboka miova mihitsy Rawilly. Vao herintaona ve rangahy no lasa? Mamitaka marina ny endrika ivelany ka. Ah! Rawilly, za zao nieritreritra fa tsy ho avy rangahy. Manahoana ny vady vao ao? Nalazo sahady ve? Vizangana ny tanin'ny vadin'lah e! Oay le! Ka elah mila vanoniko. Rehefa any an-trano le ty de resa-bady fa rehefa aty de resaka revy ah! Zay ra Willy zay! Ho avy eo koa ange Charline e! Aleo izy ho avy eo ko! Tsy misy bedy io lesy e! Sady hafa ihany le ty miaraka amin'ny sipa manam-pia hum! Ravevy aloha de marina izany e! Tsy efa nahazo milay be ve nareo e? Tsy efa miteny amin'lah ve hoa hoe hafa ny any an-trano e! De hafa lty ny aty a! Ok e! Sady ty eto ny andriambavilanitra. Hein! Salut kia! Ah, ary toa fa nga tsy nanaikitra ny trondro? Toa nalaza be anie hoe manambady an'izany madama ranjanana be sady milay be izany ity e! Dia maninona e? Mialona angaha ty ka hein? Tsy mpidongy toerana izany aho fa mpisolo toerana fotsiny ry Willy a! Ianao anie no te ho voafatotra any e! Tsy misy tsara mihoatra an'i Libre hoa! Avelao rangahy ny akama a! Revy vao manomboka io! Sady hum tsy tiako ny resakareo fa toa ohatran'ny mamely anay manambady ka! Hum alefaso ny revy lesy a! Ho hita eo ny tohiny. Tena renoka an! Ohatray, rehefa amin'ny efatr'ora sy sasany maraina, dia tena tsy noty raha Willy. Tsy nisy appel mihitsy ny findaiko. Ah, izay fa misy mi-sonner eo am-baravarana. Aleo hoe ho tazaniko atsy an-davarangana. Tena izy io. Aleo hovohaina. Chérie, bonjour ndry e! Bonjour. Fa dia maninona anefa raha miantso rehefa tsy tafody e? Tena miala tsiny akia aa, andeha handro aloha fa tena vizana be aho zany e. Atoro kely aho dia tairo ary rehefa vita ny kaly atoandro akia aa, zay. Ary ny telefaonina an-dRawilly izany maneno izany? Sms izany? Hum, aleo ho jerena sao dia zavatra maika. Hum, rappelle moi. Aa, andeha hanao raharaha aloha za fa mandeha ihany ny ora ka. Izy ity tsy maharay tena amin'ny hamamoana. Tonga dia natoriny ny nilaza fa andro teo. Hum, misy sms indray izany finday izany. Rappelle moi telo ary numéro iray ihany. Ah, firy izao? Ha, amin'ny. 11 sasany atoandro marina. Malala! Malala! Ahoana chérie? Mba anaovy rano akia azafady a! Andro kely aloha alohan'ny sakafo ka. Efa misy rano nataoko ao ka. Ay. Efa vita ny sakafo fa miandry anao sisa. Ok ki chérie a! Hum! Hendry tsara tato. Ka tsy ianao ary ve izao no tokony hametrahako an'izany fanontaniana izany e? Ohatry. Jereo tokoa fa misy sms ao amin'ny finday anao ao. Tena maika be angamba. Rappelle-moi telo be izao. Aiza? Hay ve ary zalahy niaraka tamiko omaly io e! Aa, avy aloha fa tsoko avy eo e! Hay, ary mandehana amin'izay mahandro fa maika hisakafo ka! An, nahafinaritra ny fety? Aiza akia nisy fety hahasosotra izany an! Tena tsy mahasosotra tokoa. Tsy nahatsiarovam-bady mihitsy. Humm, aza mila ady eo re e! Efa eto aho izao! Ka mampalahelo ahy ny ataonao. Fa ahoana ka? Farafaharatsy no tokony mba niantso. Hay ve, eny re! Ao fa miantso aho manaraka akia. Fa mbola hisy angaha ny manaraka? Aa, mbola tsy fantatra ka. Humm, tsy mba azo itondrana ahy angaha? O ry Malala, ianao ve adala e? Fisotroana ange ny anay ny any e! Tsy fitondrana vady mihitsy izany. Ary toa niova be hoa ianao e! Tsy azoko. Sady tsy nasiana resaka intsony ilay raharaha. Ohatry, raharaha inona e? Ianao ve mbola tovovavy e? Sady efa samy lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe ka atao inona indray ary izany an? Amin'izay? Gaga ako. Tsy nampoiziko ianao mihitsy no mivadika ohatran'izany. Aa, manorisory ahy koa ianao ity ka. Tsy misy hakana aina fa dia menomenona lava eo. Maninona angaha raha mangina fotsiny e? Fa izany ve no mba teninao rehefa mba milaza ny marina aminao aho e? Hay, tohizo eo ihany ary ny teninao e! Rehefa mahazo toerana tsy mipetraka tsara fa be lazao sy. Betsaka ange mitsiriritra ny toeranao e! Sy. Andeha hivoaka fa sy. Fa ho aiza indray ianao e? Aa, tambitamby sy fitiavana no ilaiko fa tsy fimenomenomana ohatr'izany e! Allô? Ahoana akia? Inona no tadiavin-dry e? Ay, nilay akia iny alina iny ah! Fa angaha tsy ho tohizana e? Ianao anie milaza fa hoe hisolo akanjo fotsiny dia hiverina e! Miandry ato an-trano ah! Ho avy e! Ah, tena nahafinaritra mihitsy iny alina iny ka! Za ndray ry Malala tsy tananao eo zany ah! Mbola tsy teraka ny vehivavy hiteniteny ahy sy hatana ahy! Ah, tonga! Saika tsy ho avy angaha? Efa manomboka koa ato ny revy. Ohatry e! Sahady ve? Tena maika anao aho ka! Tena matanjaka be ianao ry Charline hum! Fa nga moa tsy matanjaka indray hono ity Rawilly? Ianao ity tena tsy mba azo inoana teny mihitsy fa mivadibadika toa lehilahy maika. Zaza may vava eo e! Tsapao dia hitako hum! Diso fantatro loatra ianao ka! Voa mafy ihany aloha izay vehivavy raiki-pitia taminao ity e! Tsy izaho aloha e! Zany an! Tsy misy koa ry kala izany hoe tombé amoureux-ndroa izany ah! Revy ny sisa, ny fiainana mitohy! Ty tena tsy. Marina izany ka! Revy marina! Dia ahoana aloha ilay ao an-trano ao e? Inona no problème an'ity amin'izany e? Avelao ho any ny any fa ny eto izao no atrehina. Ary avia aloha eto akaikiko e! Zao mihitsy no tena tadiaviko e! Tout revy akia! Ah, tory aty indray ary aloha dia ah, dia vonoy io téléphone io e! Tena tonga lafatra akia izany ko! Amin'ny firy akia izay ry beauté a? Amin'ny 9 ora alina akia! Fa ahoana, hody angaha? Hody faharoa andro ingahy za a! Tsy mandroaka fa ho avy maraina eo ny ankiziko dia tsy tiako ho tratran'io eo ianao e. Ohatra e! Za anefa izany ohatran'ny tena mbola malaina ny hodiko ka maninona anefa raha hitany e! Tsy efa fantany ve ireny taloha ireny a? Mandehana fa aza mampiresaka eo e! Fantatro mantsy fa tsy ho tafafo maraina izany ianao. Eny ray ary ko! Tohizo any amin'ilay any an-trano indray e! Olona tsy misotro toaka iny ko! Sady tsy mitovy revy zay e! Zay fa lasa ahy e! Humm! Misy misonona izany. Tonga ihany. Efa amin'ny 10 ora sy sasany. Ha! Dia tena matoky tena mihitsy amin'ity fodiana alina ity ka. Ary aleo vohaina sao dia tezitra eo raha ela aho. Fa mbola nanao inona koa re labe a? Sa mbola miresaka amin'i lery? Midira re a! Eh, ka hiditra mihitsy ho ato mody ka a! Tonga dia natory Rawilly fa tsy naharay tena intsony. Nony maraina ny andro dia mitsangana toy ny fanaoko aho mikarakara sakafo maraina sy mampiri-trano. Fa efa roa volana izay no tsy nisy mpanampy intsony. Ny mpanasa lamba moa no mba misy indraindray. Ary misy olona miresaka aminy amin'ny finday izany. Heveriny fa any ambany angamba io. Aleo henoina. Sady toa miteny mora tsy toy ny fanaony rehefa miresaka. Ao raha. Dia ahoana akia? Tonga ihany nga ny ankizy-ndry ka? Hay, aleo fa après midi aho mandalo any e. Zay, bisous. Hay dia efa bisous? Tss, ny ataonao atao e. Ny sofinao no efa lalodalovana. Tsy lalodalovana mihitsy aho ka. Aa ka ny zanako izany e. Fa nga efa mifanerasera indray? Ehe. Eh, enga anie. Ah, efa vita ao ny sakafo raha hihinana ianao e. Tsy hifamaly aminao aho fa tsy maintsy mipoitra eny ihany ny marina. Tsy hihinana aho fa mihinana ianao e. Mbola te hatory aho. Ary aleo vonoina ity telephone ity dia aza fazina a. Dia mandehana mividy akoho e, ity ny vola. Dia mba ataovy rony loha e. Rehefa vita dia ataovy eo ka raha mbola tsy mifoha dia tonga dia mihinana ianao e. Hum, lasa aho izany andeha hividy an'izay e. Ein, dia hidio tsara ny trano ao. Hum, aleo aloha haka aina kely fa hiasa rahampitso. Avelao any aloha kala beauté iny ka. Tena tsy mahafehy tena mihitsy ialahy ty ka. Sao dia mba hanody an'lah ary izao Rawilly a! Efa sendra an'ity vehivavy be fitiavana ity dia mbola tsy mba hendry ihany lah! Tsy mahafoy ahy izany io e! Bonjour Mama be. Bonjour ndry. Maraina akia izy izany ko. Ie. Tamin'ny vimy maman no nandalo taty farany ry Mama be. Ohatry. Efa ela mantsy izy no tsy tany amiko. Hay! Ohatry ny malahelo azy mihitsy aho izay tato ato. Efa ela ka. Tsy efa ho 3 volana ve k'y izay? Izany ve? Eny oa. Sady tsy miantso ato ny fanaony isan-kerinandro ireny izy. Hoy indray. Tena malahelo an'i maman aho izany ry mama be a. Andraso hiantsoko. Allô, bonjour ndry. Bonjour, hay mama a! Toa tsy nandalondalo intsony akia ndry. Efa feno fahasambarana ve sa tsy avelan-dRawilly hivoaka ao e? Aiza kosa e! Ho avy ihany aho e! Aa, ho any za sy Aina rehefa avy mivavaka ka hisao sakafo atoandro. Hay, eny ary e! Hay, tonga koa dia notapahan'i mama be nefa za saika. Ee, rehefa any miresaka e! Bonjour maman. Malahelo anao aho a! Bonjour retsy a! Dre, ary ny masoko ve no mandiso ahy sa ahoana fa ohatran'ny nihena ange ndry izany e! Sa manao régime? Eh, manaraka régime tokoa aho e! Hay! Tsy maintsy karakaraina ny vatana e! Dre, ary tsy ao angaha Rawilly? Hum, tsotsotra ao ambony ao izy ka. Hay! Eh, mipetrapetrara ianareo mianaka e! Hipetrapetraka ahoana e? Iza an'ity trano mahatamana an-dry ity zaiko? Ty misy voankazo nentinay. Hay! Dia misahirana koa nareo ka! Hum, ndao ary e! Ato an ny salon, dia ity mifanila amin'ity indray ny trano fisakafoana sy ny lakozia. Ary ny any ambony rihana ny efitra fatorianay roa ho an'izay hoe vahiny mety ho tonga. Efitra roa izany ny any ambony? Ee, sarahan'ny lalantsara izay misy varavarana mivoaka any an-davarangana akia. Ary aiza ny WC sy ny douche? Humm, somary mivoaka kely amin'itsy varavarana akaikin'ny efitrano fandraisam-bahiny itsy e. Ah, hay taitra ianao? Humm, efa tsy natory intsony koa ka. Bonjour mama. Bonjour Willy. Rehefa tsy ho any aminay mihitsy ianao dia aleo izay no aty e. Humm, mbola ho avy re e. Mbola mandamindamina kely e. Bonjour ianao. Eh, bonjour kia. Malalaka ho anareo ny varavarako e. Varavaranao irery nga? Varavarana iroa re. Mahafinaritra kosa aty a! Tsy manova izany nareo e? Samy tsy nisy namaly izahay sy Rawilly. Nony avy eo dia navadik'i Rawilly ny resaka. Andao amin'izay ki hisakafo fa efa tena noana be mihitsy aho izany e! Ohatry, sady efa amin'ny 12 latsaka fefany izao. Ee, sady akoho ny laoka ao a! Ka hangata-dalana amin'izay ngamba an'izay ry izy roa fa mbola lavitra ny lalana. Sahady ve ry mama? Izay kosa ve dia sahady e! Na vazivazy re izany fa miandalana nareo a! Veloma re ry mama a! Veloma akia a! Veloma ry Willy a! Ee, veloma ary e! Veloma maman. Hum, veloma akia. Dia mba mandalova ry izy roa a! Eny re e! Eny re ry mama a! Ary aza manadino an'Andriamanitra fa Izy no mahay ny zavatra rehetra e! Misaotra mama a! Misaotra mandalo e! Omano ny akanjoko chérie a! Andeha aloha fa tsy hitondra moto e! Efa vonona ao ka! Hay, ka andeha hanao douche ary aloko. Miverina avy any ianao vao misakafo tsika a. Eny ary e. Ary misy sms ny finday an'i Willy izany. Dia ho fahadisoako ve raha hojereko ity? Hum, aleo rangahy jerena. Ah, ary misy mandefa vola 3000 ariary sy crédit 2000 ariary. Hum, laharana hafa indray ity ah. Ino fa misy sms indray. Tena le laharana nandefa crédit teo ty. Inona hono izany lazainy e? Bonjour chérie. Efa nalefako iny le vola. Je t'aime. Bisous. Andriamanitra ô! Fa inona ity? Tena mangovitra ahy izany. Zay raha Willy fa avy nahandro. Vita ny. Dry. Ary inona ity mampivalo arika anao eo ka? Misy sms ho anao ao. Aiza hoe? Hay ve, vola adala tompotoniko. Enao koa nge mila loza e! Fa izy io? Ka na hiteny aza za tsy ho fantatrao e! Olona miadaladala sady maty kambo dia notatahako fotsiny e! Efa talohanao. Cousine ny vadiko taloha e! Dia mbola miaraka izany nareo? Ah, tsy miaraka aminy intsony aho fa izy mbola môlamôla amiko. Ka ny volany koa ve dia omeny anao fotsiny eo e? Ah, avy aloha za no any e! Mba minoa koa izay teneniko re e! Dia aza be kitikitika amin'ny sisa fa za tsy mikitika ny anao e! Zay fa lasa! Fa nga tsy hisakafo indray e? Ah, tsy hihinana aho e! Tena nandiso fanantenana ahy mihitsy ianao ity an! Sady misotro no mampirafy. Ah, za indray tsy maintsy misotro ka! Tsy ianao mihitsy no afaka amin'ny toakako! Ary raha ny hoe mampirafy, le vehivavy mihitsy ange no mitady ahy sady miadaladala, tsy fidiny ahy mihitsy ange e! Mba lehilahy lehibe ihany ange ianao e! Mba matahora re an'Andriamanitra e! Mba mandeha mivavaka isaky ny alahady ihany tony. Eh! Tsy ianao izay vao omaly io mihitsy no nananatranatra ahy a! Tsy noterena mihitsy ianao niaraka tamiko. Zay e! Andriamanitra ô, mifona aminao aho. Tena tsy nety nataoko. Mamindrà fo amiko Andriamanitra ô. Tiako izy. Mamindrà fo aminay Tompo. Tonga sahady kosa ko. Ary aleo vohaina haingana. Eh chérie, hendry tsara a! Ie, hisakafo ianao? Eny akia chérie a! Fa maninona hoa ianao no misotro toaka foana e? Tsy maninona akia fa te hisotro fotsiny aho. Aa, aleo amin'izay tsika hisakafo e! Eny ary e! Fantatrao tsara anefa fa tsy tia anao misotro toaka aho. Ie. Efa ela koa za tsy nijerena télé zany a. Alefaso eky io télé io. Niova fo hono. Ka misy tsara noho izany ve e? Niova fo? Mahafinaritra ery ange ny mihaino hira ara-pilazantsara e! Ssss! Vadin'i Lery faharoa io e! Niaraka tamin'i Lery io dia nivadika nanao hiram-pilazantsara io izy ko! Zay izany no nitondran'Andriamanitra azy ko! Ze vady faharoa ve? Ndray izany mba teninao? Zany ko! Dia raha vady faharoa dia maninona? Vady faharoa ko! Humm! Tena hafahafa mihitsy ianao ity ka! Za marina no jamban'ny fitiavana. Ary nankaiza aloha le téléphone ray tato anaty tiroir tato fa ampiasaiko io, aiza? Humm ao ihany re fa ho aiza moa e! Ianao no tsy mijery tsara. Avohay fa ilaiko e! Miaraka amin'le chargeur. Ss! Ary mankeny amin'izay fa tsisy hijereko télé e! Fa ianao ve izany hoa tsy te hiresaka amiko intsony e? Ka resaka mahafinaritra no resahana e! Alefaso! Fa ny ataonao kosa ange mahasosotra dia inona ary no mahafinaritra ho resahako eo e? Ay dia mijanona mangira zany, zay, tapitra. Tena sms indray izany amin'ity alina ity. Aa, aleo ho raisiko fa variana mijery télé io. Eh, eto aty iny a, eto aty iny! Mahana angaha? Jereo, bonne nuit hono chérie, dia je t'aime hony. Hanody anao izao. Dia izao ve ny ataonao ahy? Fitiavako anao ange no nanarahako anao taty e. Nefa izao. Ary eto aty amin'izay iny f'efa hitanao izany ry toko. Aiza hoa iny e? Iny! Eh, fa maninona ny telefoniko no atsipitsipy tena ohatr'izany e? Maty aho e! Aoka re! Ah! Ok. Ataovy farany izao a! Ary aza kitikitihana ny telefaoniko. Resaka telefaonina io ihany ange ny sarahako tamin'ny vadiko e! Ein! Dia izao ataonao izao indray ein! Tsy mikitikitika ny anao mihitsy aho ka aza kitikitihana ry raharaha. Mazava a! Ka ianao niova ange nahatonga ahy hisava ny finday anao e! Sady ny ahy angaha moa misy afenina? Ianao no manao ny ataonao any dia izaho foana ny endrikendrehanao. Andriamanitra tsy andrinao andriko eto ihany. Oh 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 oh! Efa be ihany izay ozona izay fa io mbola io letia Rawilly a! Sempoty ny fitiavanao koa e a! Fa ianao ity izany dia mihevitra ny tenanao ho iza e a! Odry, Willy fa iza ndraiky a! Jereo hoe ty endrikao e! Tsy ze mahamanja no atao fa tady lerona be ohatrin'inona ity endrika. Efa ho mpiantsy tena mbola. Na dia efa ireny aza ve ny sms hitako ao amin'ny telefaonao dia mbola tsy hanaiky ho diso ihany ianao e a! Tsy misy fialan-tsiny akory. Miala tsiny ary e. Tony vehivavy tony mihitsy ange izy. Atory aho fa eo ianao e. Zao nanjary tsy nahita vaovao tamin'ny télé akory rangako. Matoria e. Efa maty eritreritra. O ry Malala! Fa nankaiza le vazy teto e? An? Le vazy tany teto nankaiza? Malala hoa! Zay ary fa anontaniana ilay izy. Miantso ahy angaha ianao izany? Efa hita fa miantso aho ka mbola manontany indray. Nankaiza hoa le vazy tany teto ka? An? Voadonako tamin'ny zana-pirin-trano akia dia vaky ary. Soloy! Soloy iny! Fa za nga manam-bola? Midemerde e! Voasolo iny ny fantatro. Ary aza ovaina ohatr'izao koa ny fanaka fa avereno amin'ny toerany teo aloha. Ka mba ovaina akia ny. Tsy ovaina hoa! Zao ny itiavako azy, aza ovaovana ny zavatra e! De rehefa manimba de manolo! Ah, ndray! Zany ka! De inona fotsiny izany no nakanao ahy? Ho mpiasa? Ah, tsy miteny an'izany aho ka! Ny fantatro fotsiny de zao a, miera amiko vao manao na mikitika na mamindra zavatra! Tsy efa mety ve le teo e hein? Eny ary e! Tsy azoko mihitsy. Ianao nge no nanaraka ahy e! Noho izany a, dia ianao no tokony hanaraka an'izay fanaoko rehetra ato fa tsy hanova indray. Za ve moa mahalala? Zany mihitsy ka an! Ny vehivavy mantsy no maitresse de maison. Ka tokony hanaiky ahy ianao e! Azafady re a! Mandamina sy manadino ny anjaranao dia zay. Dia tsy tompony aho izany fa mpindrana fotsiny. Ah, izay filazanao azy ihany ko. Ny fitiavako anao jerena e! Fitiavana? Ee. Izany ve ny fitiavana? Rehefa mbola tsy mandraoka ary mbola mihinana sy mitafy ianao dia ampy anao izay. Ets. Nenao izany foana. Fa angaha misy ankoatr'izay ka a? Mihinana sy mitafy. Fa angaha moa aho tsy nihinana sy tsy nitafy raha tsy niaraka taminao? Rehefa tsy zakanao dia malalaka ny varavarana e! Ein izay! Dia ohatran'izany foana izany miara-miaina amin'ity Rawilly ity e! Raha vao mifamaly dia iny izy no mivoaka any. Rehefa miverina avy any izy dia matetika izaho foana no manambitamby. Hiala nenina ihany aho aloha e! Satria mahamenatra ihany izany misaraka izany. Nalaza ho nahazo vady tsara manko izaho hoe miadana. Nefa herintaona ihany izany. Inona re ny ataoko e? Za nefa tena mbola tia azy. Andriamanitro ô, Ianao no anton'ny zavatra rehetra. Apetrako eo am-pelatananao ny momba azy Willy. Mamindrà fo aminy Ianao ry Tompo. Alaviro amin'ny fakam-panahy izy. Amen. Andeha ho any amin'ny mama ka. Iza koa ary izany tonga vao maraina izany? Odry, hay ve malala e? Amin'ny 7 ora ve ry mama dia maraina? Manahoana mama? Salama? Manahoana ndry? Salama, nefa toa mbola eo am-pandriana fa. Efa tsy dia maninona akia. I Aina izao no teo omaly. Ny tension ihany io miakatra io e! Izany? Ee, fa efa nahazo fanafody ka. Ary ndry mba manahoana e? Ndry? Ary toa malok'endrika e! Tsy maninona ka. Hum! Sao dia heverin-dry fa zazakely ary za ty. Ary izy Willy? Lasa niasa izy. Ary maninona izy iny no tsy mba mankaty mihitsy e? Mbola tsy nihaona ndry Sena? Ho any ary efa avy eto ka. Za re malala zanafianan-dry a! Tsy fantatro izay fiainan-dry ihany an! Fa tamin'izay mianaka tany aminareo farany teo iny dia nahatsapa zavatra hafahafa mihitsy aho. Inona ny olana ry malala a? Mijaly aho ry mama. Zay ary. Hum. Nanantena tokantrano nefa. Manambady Willy? Tsy mbola vita divorce izy ry mama a. Ndry-ikako. Sady mpimamo mpampirafy no mamono. Menatra ny hisaraka amin-dry mama. Tena mbola tiako koa nefa izy. Ny zaza aza re tsy tia rehefa manaiky nono mbola ahivika. Eny e, soa fa tsy nisy n'inon'inona aloha. Sady jereo izany izy hoe vadin'olona. Tena diso fanantenana tanteraka. Tiako izy ry mama. Tiako tena tiako. Izay mihitsy no mahavoa an-dry e. Io tokam-po io. Mba ny fo tia fitiavana nefa sendra olona tsy manjary. Izay mihitsy no tsy zakako ry mama. Za tia azy nefa ataony tsinontsinona. Tena ambodia mitafy hodi-janak'omby. Sady mahay vava no tsy manaiky diso mihitsy. Mandalova ndry any amin'ny aina fa misy zavatra ho tantarainy amin-dry koa any e. Hay. Hum, ary izao fotsiny lazaiko an-dry ry malala a. Eny ry mama. Mivavaha mafy ndry a. Aza mitsahatra mivavaka fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra e. Ny fahadisoan-dry koa mantsy avy dia niara-nipetraka taminy tany. Tsy naharitra ny tambitamby sy ny lainga ary ny fitaka. Tsy hita e! Tsy hoe mandatsa aho akory ry malala fa jamba ny fitiavana ndry a! Tsy misy tsy hain'Andriamanitra atao kia, mahereza. Misaotra mama. Mahatsiaro ho maivamaivana ny resaka taminao teo. Misaotra mampahery. Veloma mama fa handeha aho. Veloma ny zanako e! Hum. Hovidian'iny Willy iny lafo izao. Maman, manao ahoana ianao? Salama? Ie, salama. Maman a, tiako maman. Za koa akia tia an-dry a. Inona akia izany zavatra ho tantarain-dry ahy izany? Efa tany amin'ny mamabe nga ndry ry maman? Hum, efa avy tany mihitsy aho io. Misakafo maman vao mandeha mody a. Efa handeha hanokona sakafo vetivety aho. Dia ilay laoka tian-dry be mihitsy no ataoko. Eny akia. Sady tsy hariva vao mody Rawilly e. Hum, ie, fa tsy maintsy tonga aloha anie akia za a. Eny e, lasa ary aloha aho a. Mandehana ary e. Eh, dia lozako tokoa moa ity tranoko ity sy ity zanako noho iny lehilahy iny e. Noho ny fitiavako. Mampalahelo ahy ny zanako. Tena saika hadinoko mihitsy. Andriamanitro, ampio ahy e. Mifona aho. Mamindrà fo amiko fa diso aho. Nefa anie dia mamiko loatra ity tokantranonay mianaka ity e. Hitako nanganohano teo ilay zanako nahita ahy. Izany tokoa ve rehefa manao zavatra tsy arahana vavaka? Hany ka mitady hioko izaho ity. Eh, ahatsiarovako an'ilay fampianaran'ilay mpanompon'Andriamanitra iray izay hoe. Raha tianareo ny ho hivoaka mpandresy hatrany amin'izay rehetra atao dia ataovy eo aloha mandrakariva Kristy dia ok toy ireo mpiady satria hoy izy raha nareo no mialoha lalana dia ho KO, ny O midika olona, ny K midika Kristy, izany hoe ok rehefa i Kristy no mitarika ary KO rehefa olona no mitarika. Ary tsy re maman akory no nahatongavako a! Tena lasa saina be ianao. Sakafo ary efa voataingina. Izany ve? Ie. Ento amin'izay ary ilay resaka e. Mahazoa toerana tsara ry aloha maman e. Sady nitondra an'ireto goûter ireto aho ataontsika hody ambavafo kely mandra-pihinam-bary aloha. Oay, pain pâté sy ranom-boankazo. Tena mbola tsaroan-janako ny goûter fiarahanay mihinana. Mifona ry aina. Mifona nandao anao. Maman. Nanadino anao. Fiainana daholo izany ry maman a. Sady tsy nisy fahadisoanao ange izany e. Efa be ny vitanao tamiko. Hadinonao ary ny tenanao noho ny amiko. Ka zanako ange ianao e. Fantatro tsara fa mbola mila ahy ianao. Eh, ka ento ary izato resako ndry fa mihaino aho e. Hono hoa, tsy tao an-trano nga maman tamin'ny sabotsy heriny e? Tao aho ka, fa ahoana akia? Taty amiko nge Willy e. Naninona taty akia? Dia tamin'ny firy? Tamin'ny 2 ora tolakandro tany ho any angamba. Sady efa namofompofona toaka. Izany ve? Somary gaga ihany aho tsy nahita an'i maman niaraka taminy dia nilaza izy fa ho avy eo hono ianao fa mbola nisy nalehanao ka aty amiko ny fotoananareo dia nampandrosoiko izy. Nanontany an'izay tiako hohanina izy rehefa avy nanoroka tamin'ny takolako niarahaba dia naniraka ahy hividy an'izay tiako any. Ary inona no vidiana ho anareo sy maman hoa taminy dia namaly izy hoe rehefa tonga eo izy hanontaniana hozy izy fa ny ahy aloha whisky kely entina. Sady miboredika ihany izy dia lasa. Dia dia otrina ny vola nomeny ka? 2000 ariary. Tsa! Maty kiambo. Sady miseho ho tsy mahihatra eo imason-dry. An! Dia ahoana? Aza hitako Andriamanitro. Afa-baraka ny zanako aho. Ah, enga anie mba tsy ho izay. Mihaino ahy ve maman e? Eny re a. Fa tohizo ny resakao e. Miverina avy any amin'izay aho. Mbola tsy nanana eritreritra ratsy aloha hatreo. Narosoko teo amin'ny latabatra ireo zavatra novidiana dia samy naka ny tandrify azy teo. Hein, dia ahoana e? Dia nampiresaka teo izy. Aza mihafahafa hozy izy. Dia hozy koa izy hoe, ary tsara bika anie ndry izany e! Izaho koa moa nanao short rahateo. Niakatra angamba ry maman ny toakany fa nifindra nipetraka teo amiko izy. Dia. Tsy nampoiziko ilay hitranga dia mbola tsy rototra aho. Kanjo nirediredy amin'izay ny anao. Dia nirediredy hoe ahoana? Maty aho zanako. Rahoviana hono tsika sy ndry no mba hiaraka hitsangatsangana sy ny sisa e. Taitra be aho sady tafatsangana. Ary hitany fa tezitra be aho dia mody navadiny haingana ny resaka. Hoy izy hoe, Ny reninao tsy tia ahy akory. Milaza katesina eo fa aiza akory izay izy eo. Somary niteny mafy izy avy eo hoe, Tsy any an-trano akory izy fa efa tany aho. Neveriko fa efa ato. Izay sisa no lazainy. Lainga marivo tototra fa tsy hita intsony izay ambara. Dia ahoana? Hum, dia mody nolazaiko hoe aleo aho fa antsoiko izy. Dia nitsangana haingana izy niteny hoe aleo fa antsoiko e. Dia mody nandray finday teo izy dia lasa nivoaka any ivelany dia niverina mody niteny hoe tsy ho avy indray hono akia izy a. Dia lasa izy sady nanao baibay. Dia mody niteny hoe sady misy olona miandry azy hono any an-trano. Dia lasa? Ko maninona raha nantsoinao ahy? Saiky niantso anao mihitsy aho. Nefa tsy tiako indray ilay hahabe eritreritra anao ko. Tena ratsy saina iny ry maman a! Malahelo anao aho. Olona be fitiavana ohatranao sendra olona ohatr'ireny. Nivavaka ho anao no nataoko. Humm. Dia vitany ve akia izany? Hitako moa izy nisy nisy fotoana nilaza tamiko hoe maninona raha mipetraka aty ny zanakao? Nefa izy milaza fa tsy te ho elingelenina no antony tsy hifaneraserany amin'ny zanany sy ny zafikeliny. Tena tsy nahapoiziko ry maman a! Tena henjana. Sady maty kiambo ery izy namoaka an'ireo vola tany am-paosiny a! Heveriny fa matim-bola angamba za. Asa anao ry maman fa za aloha tsy tia an'iny a! Lehilahy lehibe mola. Sady tsy manaja tena fa endrika ivelany fotsiny. Tena babon'ny endrika ivelany fotsiny tokoa akia ry Aina a! Misaotra ndry atsy ny sorona e! Dia efa mahalala an'izany ve mama? Sa izany le resaka nolazainy fa tokony handalovako aty amin-dry? Izany tokoa. Notantaraiko taminy dia nalahelo mafy izy. Nanganohano mihitsy aza ny masony teo am-pinoana ahy. Ny hany teny nivoaka ny vavany dia ny hoe, Maty aho zanako. Dia niara-nivavaka izay mianaka talohan'ny nandehanako. Izay fa mahereza maman a! Andro firy ary izao? Hum, hay efa amin'ny enina ora hariva. Hum, tena mety ho Rawilly indray izao no tonga alohako ao. Soa fa nitondra lakile aho. Ah, ary maneno izany telefaonako izany. Allô? Willy? Fa aiza ianao e? Taty amin-dry mama aho e! Efa tena notapahany marina. Ah, aleo averina antsoina. Tsy mandray. Tena novonoiny ny telefoniny. Dia izao foana izany ny iainako. Rehefa mba mivoaka kely dia izao. Tena mino aho fa hisaoty vavahady indray e. Efa mahazatra. Soa fa efa maizimaizina ny andro. Mpahamenatra ny manodidina ihany aho, nefa mandainga foana. Dia ho lany lainga ihany amin'ny farany. Voahidy ao ny lakile, very ny lakile, sy ny sisa sy ny sisa. Tena mitebiteby be aho izany. Andriamanitro, mamindrà fo aminay. Amen. Dia inona indray re izany izao no hitranga ato e? Aleo hampaneno sonnerie ihany aloha. Mirehatra mantsy ny jiro. Ohatray, tena tsy misy mamoa. Vonoiny ny jiro. Ah, aleo rangahy hikarako ny vavahady ah. Sady izao no tsy misy mandalo. Zay. Io fa mbola tsy mety ny varavarana mivoaka mifandray any amin'ny WC sy douche. Ary ao mihitsy izany ra Willy izany ah. Eh, ao amin'ny WC. Aleo tonga dia miakatra. Tsy hifamaly amin'io eo aho. Raha izany hatezerako izany mantsy no ampihariko, mety hahavita fahotana mahafaty eo aho. Ah, tara angaha madama ka a! Tara! Hay ve ianao tia koa ninja a! Dia ahoana? Dia ary inona a? Tsy hifamaly aminao aho rangahy ty a! Anivohoko anao ry satana! Ah ah ah! Iza no lazain'ity devoly a? Ah, mandana matory e! Mandana matory! Tsy azonao amin'izany aho. Fa zao fotsiny an! Inona e? Andriamanitra tsy andrinao andriko eto ihany. Andriamanitra, Andriamanitra. Samy manana ny Andriamaniny io fa aza miseho milay eo. Ary efa impiry koa moa aho niteny taminao fa tsy misy izany devoly izany. Ianao no devoly velona mandehandeha, ianao izay mino ny fisiany. Hum. Andriamanitra o, mamindrà fo aminy Ianao. Hangina fa Ianao ny ato a. Ah? Amen. Ary toa nangina ka. Tena mampalahelo ahy ianao. Eh, tsy mila fitserana aho eh. Vehivavy adala tsy mahalala tira. Manelingelina. Tsy ianao mihitsy no hiteny sy mitady hamolaka ahy. Mbola tsy teraka ny olona hanao an'izany aho fa za ny Rawilly aminy eh. Be ireo miseho milay manenjika ahy fa raha tsy maty dia misy fahavoazana e. Nefa za io. Môly ty Ary tsy ianao vao omaly io mihitsy eh! Ny rain-janako aza nafoiko fa miseho milaiko Zao aho libre Libre ô! Libre ô! Aiza e! Aleo tsy miteny intsony. Re, zay efa natory. Andriamanitra, mila anao aho. Hihaona amin'i Pasitera aho anio. Andriamanitra irery ihany no hanala an'izany ato-tsaiko izany. Andriamanitro, tia ahy. Eny fantatro ny momba anà dia mbola tsy miteny aza. Apetraka eo am-pelatananao ny rehetra. Mila anao aho Andriamanitra. Amen. Madama iza moa? Malala Pasitera. Hum, tena faly be aho mahita anao e. Zao an, raha manam-potoana ianao dia andraso kely aho fa te hiresaka aminao azafady. Mety? Eny tompoko. Na za koa aza te hiresaka aminao Pasitera. Ay. Ka miandry anao atsy ivelany aho. Eny e, tsy maninona e. Adidiko ny miresaka aminao Madama Malala moa. Eny Pasitera. Adidiko any miresaka aminao e. Tena nalahelo anao aho nahita hoe ianao no miaraka amin-dRawilly. He. Hitako mantsy nareo mivavaka rehefa alahady fandraisana ireny e. Tsy fantatrao angaha fa manambady izy iny ramatoa ity a? Efa niaraka izay vao fantatro. Hum. Tiako izy Pasitera. Tianao? Ein, fa izy ve tia anao ka? Mieritrereta tsara ianao an! Aza simbana ny fiainanao. Fantatro tsara Rawilly. Ary efa niresaka taminy koa aho satria nampanantsoiko izy. Ny fianakaviany mantsy mpanompon'Andriamanitra miara-miasa amiko e! Ka mahalala tsara ny tantarany. Ny nandaozany ny tokantranony e! Izy koa dia tena mpisotro toaka gaigy lahy an! Ary efa fahatelo amin'ny vehivavy niaraka taminy ianao io hatramin'ny nisarahany tamin'ny vadiny. Ha! Fa izao no tsy fantatrao, ny vadiny tsy hanaiky ny hanao divorce amin'izany. Fa angaha efa niresaka taminao koa ny vadiny? Ohatray. Nampihaona an'ilay mpiara-miasa tamiko izay izay e! Dia izay ny filazany. Tsy hanao divorce izy hono satria efa lany taminy hono ny fahatanorany sy ny fiaretany taminy e! Ny adidiny izay tsy vitany hatramin'izay no tadiaviny aminy fa raha ny hiverina aminy dia tsy tantiny intsony. Lehilahy tia tena, be sitrapo hozy izy ka aleony mitoetra ho irery toy izao. Aa fa aleo hita izay mitady hozy izy e! Fantatro daholo hozy izy izay ataony any fa tsy ataoko mahagaga ahy. Sarotra hozy izy ny hinoana fa hiova Rawilly raha tsy hoe tena mivavaka. Tena marina izany Pasitera. Fisehoana fotsiny ho azy ny any am-piangonana fa vao mivoaka eo dia efa miady. Satria tonga ny sms amin'ny finday. Indray mandeha ary dia vehivavy mihitsy no mandefa message amin'ny telefaoniko mba hananatra azy fa mampiady mivady hono izy. Izy izany no nanome ny laharan'ny telefaoniko an'olon-kafa any, ankoatra ny message hitako ao amin'ny telefaoniny. Mifanao fotoana amin'ny vehivavy hafa any amin'ny chambre. Izy amin'izany nefa tsy mety manaiky ho diso na hoe miala tsiny kely akory aza e! Fa za indray no lazainy fa be kitikitika sy tsy mahalala fomba. Tena tsy fombako mihitsy Pasitera le misavasava fa izy tsy miraharaha ahy sy miova be no mahatonga ahy hijery ny telefaoniny e! Ka izay no izy ry Madame Malala fa izao e! Mandraisa fanapahan-kevitra fa aza avela ho simba ny fiainanao. Misaotra Pasitera a! Ianao no isaorako fa raha tsy nanaiky nihaino ahy moa ianao tsy niresaka ohatr'izao tsika. Ka vitako ny adidy Madame Malala a! Mankasitraka indrindra. Dia mandra-pihaona ary e! Veloma dia ho tahin'Andriamanitra ianao e! An! Ary toa mihidy avokoa ny trano. Tena lasa nivoaka indray ilay rangahy iny. Mangovitra ahy izany. Fa maninona ary aho izany? Andriamanitra ô, mila Anao aho. Nefa ny telefoniko ao an-trano ao izao. Dia inona re ny ataoko e? Tena efa fandroahana an-kolaka kosa izao. Izaho nefa tsy manam-bola mihitsy aty. Hum, aleo handeha ho any amin'ny pasitera haka saran-dalana ka. Enga anie ka mbola ho ao izy. Dia nomen'ny pasitera saran-dalana aho sady nampahereziny. Malahelo ny fitiavako aho. Diso fanantenana tanteraka. Fitaka marina ny hatsaram-bika aman-tarehy fa ny olona matahotra an'Andriamanitra no deraina. Dia izay sairena ny zava-misy tany aho. Kabok'Andriamanitra ho aky izao aho. Mangataka amin'Andriamanitra aho mba ho esoriny ilay fitiavako an-dRawilly, izay tsy hahasoa ahy mihitsy. Maman oa, aza mandefa eritreritra be ohatr'izany akia ny riaka a! Andao tsika hivoaka kely any hijery spectacle. Hay! Sady ilay tarika tena tian'i maman mihitsy ange ny ao Antsahamanitra rahampitso e! Izany ve? Ie! Mazoto aho ka! Ka andao ary hivoaka hividy billet e! Dia mba hanala azy hiantsena. Dia avy eo hisakafo any amin'ny restaurant tsika. Eny akia zanako a! Io indray maman a! Ranomaso tsy tanako iny a! Ny fitiavako sy ny fotoanako lany tamin'iny olona tsy mendrika iny no mampalahelo ahy. Minoa anefa ndry ry zanako malalako fa androany ny handatsahako ranomaso farany momba an'izany aho. Ho avadiko ny pejy. Aoka izay ny sentosento. Fiainana daholo izany akia. Fa raha mbola Andriamanitra koa no le inoako sy havelomako dia tsy ho very ny fanantenako. Zay le mamako zay. Misaotra anao Andriamanitra fa naverinao tamiko le maman malala tsy foiko. Be tsikitsiky sy be vazivazy. Zany a! Aleo akia hanao manjamanja. Efa manja akia zao a! Ka tsika koa nge efa manja sy tsara foana e! Satria Andriamanitra tsy nanao zavatra ratsy fa tsara. Tsara izy ka manao zavatra tsara. Izy irery no omem-boninahitra. Dia niverina tamin'ny fiainako taloha aho, feno fifaliana, ie, tsikitsiky lava ny fiainako rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra no mandahatra ny zavatra rehetra. Tsy nahalala an'izay toy ny fiainan-dRawilly intsony aho. Tsy nandalo tao an-tsaiko velively izany intsony izy. Anatra ho ahy ireny. Tsy hijerena endrika ivelany ny fanambadiana, ary ny vady hendry dia avy amin'Andriamanitra. Anatra tsy ho ahy irery fa lasa lesona ho an-janako koa. Dia izay ny tantarako. Manantena koa aho fa lesona ho anao ihany koa izany. Tsy nanome tsiny an-dRawilly aho fa mivavaka ho azy mba hanova ny toetrany izy, ka hivereny any amin'ny vadiny. Misy farany avokoa mantsy ny zavatra rehetra na ho ela na ho haingana. Samy manana ny fahadisoany sy ny kilemany avokoa ny tsirairay, nefa tadidio fa misy foana ny vahaolana. Ny ahy izao dia ny fijerena ny endrika ivelany no naharendrika ahy. Ny vahaolana dia ny mivavaka, mibebaka manantona an'Andriamanitra. Dia nampahalala ny hafa vadin'olona Rawilly. Ka fitiavana diso fiantefa ny ahy. Andriamanitra no nahatonga ahy hionona sy hanana fiadanam-po indray. Aza taitra amin'ny endrika ivelany e! Nifarana teo. Endrika ivelany. Nosoratan'i Randriamampianina Harilala Léa na RHL. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Carole. Anjary Liva. Niravo. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Sinèse. Rakoto. Le Mec. Ary Ariliva. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.